tenana kray na to wandreta pandinda mo wani vauka malagasy seliana te wavy djery amangy ari ano visite sanwe ano fitena kely kaska ny region mondava tonky natao zao dia mba natao fampanisona ny firenena indrindra ary ny région eto menabe koa ary zany moa dia mitohy miaraka amin'ny fampanisona ilay firenena miaraka amin'ny asa zay atao eto na eo amin'ny projet ny maire zany amin'ny projet ny président. I'm not